tompoko lahy, salama tompoko vavy. Ampanazana indray no anasako anao amin'izao ora sy fotoana izao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny MATV. Nanantanteraka filan-kevitra ny mpandrindra ny faritra ao anatin'ny antoko MFM ary androany no namoahan'ireo mpizaika ny fehi-kevitra tamin'izany nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny hôtel Colbert. Nisongadina tao anatin'izany ny nambaran'ny antoko MFM fa tsy azo ialana ny fanovana sy fiovana eto amin'ny firenena ary sosikevitra izy ireo manoloana ny zava-misy ankehitriny ny fananganana gouvernemanta iaraha-mitantana. Malamafy ny antoko MFM fa tsy azo ialana ny fanovana sy ny fiovana. Ny tantara dia nilaza ho izy ireo fa ny fiziziriny izay nitondra dia nitarika any amin'ny fifandonana. Ho an'ny MFM dia misy olana ara-drafitra fomba fiasa ary fomba fanao politika eto amin'ny firenena ary ilana fanovana. Iverin'ny MFM fa tsy maintsy ilaina ny fifampirarahana ary fametrana gouvernemanta ny fiaraha-mitantana. Ohatra sisy rehetra hoe tsy marim-pototra ny fanovana. Ary ny filazana hoe avrao iandry amin'ny 2023 ny fifidianana. Le fifidianana mihitsy eny tsy izy mampiady ny firenena. Le lalàna le règle de Genova ny fifidianana mihitsy ny tsy izy mampiady. Ka ahoana ny nolazaina hoe mendraza amin'ny 2023. Ny teo aza efa tsy hita Genova anazy amin'ny doublon. Ny fitantarana ny toe-karena, ny vampirisation ny toe-karena, monopole. Izany zavatra misy aby. Ka ireo rehetra ireo ilana fanovana. Fa sao ho na MFM zany araka ny tenen'ny président itao dia hoe mila mifampiresaka. Oka hanana fandeherana ny filohan'ny republika, hanana fanantetena ny filohan'ny republika. Fa anisan'ny nampidi-kizo amin'ny firenentsika ity sahala amin'izao dia nitoetra ny olona nanana fahefana teto miziriziry. Ka ny olona mahasaba fa tsy maintsy hanaovana fanovana, tsy maintsy tanterahana adidy amin'ny firenena ny fanovana satria hanasoavana ny Madagasikara. Izay zany a ka izay no averinay zava-dehibe oka mba samy hasapa ny tombosoa ambon'ny firenena. No Mariany Oliviera Kotovazafa ny antoko MFM dia tsy mpikambana velively ao amin'ny RMDM fa ao anatiny vondrona panorama ary izy ireo dia nametraka ny aya ny mety tohizany fitakina sosialy sy politika samihafa raha toa ka tsy misy andraikitra raisy ny ireo mpitondra. Tany Tomasiny reny ahondre ary io dia tsy hitsahatra io fihetsiketseny io satria be lehibe zavatra tsy matety amin'ny firenena. Mety ho tapitapenana amin'reto miaramila ajorojoro etsy heroa izay ndaniny vola tsy toko tsy foroana afana mandony ny volan'ny frama izay mbola ho fahoitanareo ihany koa izay atao rehefa avy eo 150 000 par jour angeny raisinareo miaramila zao. Ary tsika zany mandritry ny telo taona zany raha zay fihetsiketseny zay dia ho fondro mazava ho azy korotana tsy zavatra volena tsony zany efa misy a fahitatsika amin'ny ankavy na ny atao ny antoko politika na ny ataon'ny olona leo ny anoanana sy ny sisa zany ohatra ny tany Toliara dia ihany koa ao anatin'ny ady hevitra mikasika ny fanaovan'ny solombavam-bahoaka tatitra izay sakanana zany efa adidy manandraitra voafaritsy ny lalam-panorenana ny fanaovan'ny solombavam-bahoaka tatitra. Igny koa zany a le sakatsakanany tseroa reningeko efa nisany tsy fantatra zay afarany. Ankoatra ny raharaham-pirenena dia niojerena ihany koa nandritra ny filan-kevitra ny mpandrindra isa-paritry ny MFM ny momba ny raharaha anatin'ny antoko politika. Nisy ny lamina vaovao eo anivon'ny antoko nomena andraikitra isahana ny raharaha anatin'ny MFM sy ny fisahanana ny famondrona n'ireo olona rehetra tao anatin'ny antoko ipetraka Kotsinaina. Misahana ny fanetsiana ny komity mpiavota ny Randriany Rina Jean Ignace, mpitahiry ny fananany antoko Andriamanantena Jaona Stina. Soloery Charles Hilaire kosa no isana ny fifandraisana ivelan'ny antoko. Fotoanan'ny fampandrosoana ny firenena izao fa tsy fizaran-tsaiza hoy Dr Razakandriany Dominique solombavam-bahoaka voafidy tao Sakara manoloana ny fanambarana izay nataon'ny antoko MFM. Nambaran'ity mpanao politika ity fa voafidy tamin'ny fomba demokratika ny mpitondra amin'izao fotoana izao ary tokony anaiky ny fenitra demokratika rehetra. Fanazavana.
Misy tokoa ny fagnambarana zay nataon'ny atoko MFM raha tsorona angamba dia hoe fagnovana gouvernement sy fagnovana lalam-panorenana ataoko hoe lecture politique tsotra angamba dia hoe fitadiavan-tsezy zany efa ataoko hoe laozan'ny toetrandro zany fomba tsy magnaraka ny fiainatra demokratika ny firenena rehetra eran-tany dia mazava ho azy fa ny fifidianana irery ihany no mamaritra ny olona zay tokony hitondra ny firenena ka lasa manao ny hevitry ny MFM angamba dia ozy hoe za tsy sanatria kory hoe magnamaivagna ny zavatra fahasairanam-bahoaka misy amin'izao fa ataoko hoe hors sujet angamba zany zavatra zany hoe ny fitondrana zay lanym-bahoaka voafidim-bahoaka dia tokony hipetraka satria fagnajana vahoaka zany ka ataoko hoe mbola fitadiavan-tseza na fitadiavana korotany eto amin'ny firenena okotsika samy handinika sy eritreritra ny zavatra rehetra ny zany fa tsy mitondra soa teto amin'ny firenena mihitsy ny fandravana fanjakana anankiray na olom-boafidy anankiray na filoham-pirenena na inona amin'ny alalana hoe esorina fotsiny amin'izao tsy miandry fifidianana ka tsotra fotsiny ny amalina an'izany hoe okosika mba hovaina le pratika politika zay misy fa samy magnana ny soso-kevitra ny olona rehetrarehetra fa kosany tsy azo ekena kosany raha ohatra ka hoe safidim-bahoaka tsy ny filoham-pirenena ihany any voafidim-bahoaka eto amin'ny tany sy ny fanjakana misy olom-bavam-bahoaka ao voafidim-bahoaka misy be ny tanàna ao voafidim-bahoaka misy sénateur ao voafidim-bahoaka ny filohan'ny repoblika voafidim-bahoaka ny dikan'izany esorinao daholo zany ireo fa hizara sezandray ny mpanao politika efa tsy fotoanan'izao zany fa fotoana fietrehana ny fampandrosonan'ny Madagasikara ny andraikitry ny fanjakana dia fagnatanterahana n'ireo vinanasa zay napetraky ny filohan'ny repoblika ho tanterahana ao agnatin'ny 5 taona ka fotoanan'ny asa efa nagnambarana ny filohan'ny repoblika fa fotoanan'ny asa ity taona ity zay zavatra zay zany no tokony ho tsapatsika mpanao politika tsapatsika vahoaka malagasy hoe oka hitohy ny fampandrosoana satria tsy misy zavatra firenena mandroso agnatina korotaka na agnatina savorovory politika na agnatina atao hoe fandravana ny fitondram-panjakana zay napetraky ny vahoaka amiko zany dia ny fitohizan'io fampandrosoana zay efa ataon'ny fanjakana io no vahaolana lehibe amin'izao iarahantsika mahafantatra fa krizy zao ka zay angamba no hafatra fohifohy an'ireo namana atao hoe mpanohitra na ny MFM na ny hafa dia ozy hoe oka tsy ho lalaovina ny firenena oka tsy atao fitaovana ny vahoaka amin'ny zavatra lainga tsara lahatra sy famananan-dalitra ny vahoaka tsika hagnaja ny fenitra demokratika. Manoloana ny zava-misy miendrika fanakorontanana sy fitariam-pitokonana ataon'ireo mpanohitra eto Madagasikara sy any Andilam-bato dia namoaka fanambarana ireo fikambanana ratsatoko olon-tsotra miaro ny zo sy ny satan'ny firenena ary ny vahoaka malagasy eo ambany fitarian'ny filoha Andry Rajoelina. Nandritry ny herinandro maro dia nazava amin'ny fiatsiana sy ny fanosongozonana ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Rajoelina izay voafidin'ny maro anisa tamin'ny fomba demokratika nokotrehan'ireo olom-boafidy avy amin'ny atoko mpanohitra. Nahatsapa araka izany ireo fikambanana rantsana atoko olon-tsotra miaro ny zoan'ny hisatan'ny firenena ary ny vahoaka malagasy eo ambany fitarihan'ny filoha Andry Rajoelina fa mibaribary ny fanararaotana mioampefy ataon'ny tompon'andraikitra ara-politika sy olom-boafidy vitsivitsy ka lasa fifanalam-baraka sy fifanenjehana tsy misy pirofo. Araka ny hevitra izy ireo izay mipetraka any Fransa ny akamaroany dia fanaovana tsintsinina ny vahoaka malagasy ny fanodikodona-tsaina amin'ny alalan'ny filalaovana teny sy fanelezana tsao ataon'ny mpanohitra. Miaro ny vahoaka sy ny fanahy ny mpitandro filaminana ko diso tanteraka ny fanamelohana sy fisokajiana azy ireo ho erim-pamoretana rehefa mametraka lamina. Na eo aza ny olana maro samihafa eran-tany toy ny valinaretina Covid-19 dia tsy mikely soroka ny filoham-pirenena manatanteraka ny vinana ataony ho entina mampandroso an'i Madagasikara. Efa azo tsapaina tanana raha teo zany ezaka izany ankehitriny. Osikara politika izay mampisavorivory saim-bahoaka ny fanodinana ny lalàna izay voafaritry ny lalam-panorenana. Tatitra mazava izay tapaka teny amin'ny fivorinana teny meram-pirenena ny tsy maintsy ataon'ny solom-bavam-bahoaka fa tsy faneho-kevitra politika entina hanozongozonana ny fitondram-panjakana.
nanao antsoavo an'ny vahoaka malagasy piray-tandrazana araka izany ireo volondron'olona mba hiaro ny safidiny ny demokrasia ary otony Smail manoloana ny velam-pandrika ireo mpanohitra nikan'izy ireo ihany koa ny fihetsika mamofady nataon'ny mpanohitra ray ho fanasoketana ny zanaky ny filoha izay voasikajo toetra tsy mifanaraka amin'ny soatoavina malagasy. Isan'ireo miombo-po ao anatin'ity fanambaran'ity ry Andriamatoa sy Ramatoa-izany Picard Louis Raymond, Andrianaivo Michel, Rakoto Vao Organes, Andrianjaka Mamy Benjamin, Rakoto Mizao Élisée, Ramanankavana Christine, Andriamanatena Kiadiny Aina Falso izay ao anatin'ny bureau politique TGV à l'étranger, ireo filoha-lefitra Rangers Fiato sy Obialy Eric, tsy azon'aly Solofo Nirina sy Laimasy Angy ao anatin'ny Araka Isika Frantsa, Razafy Mandry Rivier ao amin'ny Freedom Frantsa ary Andrianasolo Ramambazafy mpandalina ara-politika. Raha iverenantsika ny hetsiky ny mpanohitra izay nikasa hidina tetsy Ambojatovo ny sabotsy teo dia tsy raikitra izany. Feno mpitandro filaminana tetsy Analakely ary tsy azo nidirana ny araben'ny fahaleovantena. Mpitandro ny filaminana marobe no nandrindra ny mpandeha tongotra izay avy aty Sorano hiazo ny petite vitesse. Lamina tamin'ny akapobeany teny Analakely ny sabotsy teo. Ny fantatra aloha hatreto dia nangataka ny toerana malalaka eny Somandrakizay ny solombavam-bahoaka Timy mba hanaovan'izy ireo tatitra ny sabotsy 9 Martsa ho avy izao. Fotoana izao anarahantsika ireo vaovao tapatapany. Miparitaka amin'ny tambazotra an-tserasera ny filazana fikarohana ny Marco Randrianisy mpikambana ao amin'ny RMDM diaspora. Ray mpianakaviana iray no maty voatifitry ny dahalo nandritra ny fanafiana tokantrano tao amin'ny Fokotany Saromilanja commune Arivony Mamo. Miparitaka amin'ny tambazotra an-tserasera amin'izao fotoan'izao nyity filazana fikarohana any Marco Randrianisy izay mpikambana ao amin'ny RMDM diaspora ity. Anton'izao fikarohana azy izao ny fiantsoana hamono sy hanao azalampo ny fianakaviany ny filoham-pirenena ny ivelany. Voalaza fa nandeha nidina tany Genève mihitsy izy nikaroka ny toerana izay misy ny vady aman-janaka ny filoha. Ao anatin'ny filazana fikarohana moa dia misy ny fiantsoana izay rehetra manana vaovao momba azy mba hampafantatra ny masiovon'ny Madagasikara any Paris na any Genève. Ombo misa efatra nalaindalo antsokosoko tao Antanambao commune Maromandray district any Mandoto no tafaverina somatsara teo amin'ny tompony rehefa napetraka ny fanakanana kizo sy ny fanarahan-jia nataon'ny fokon'olona sy ny zandary. Niara-nisa lany zandary avy amin'ny PMP 14 sy ny brigade Mandoto ka latsaka tao Ambatovory sy Fokotany Beakanga commune Vasina ny Omboro ary latsaka tao Ambatondradama commune Anjomara Martina kosa ny Omboro Ambany. Raha nanohy ny fanarahan-jia ireo dalo nanao kidnapping tao Bianana commune Ambakireny ny miaramila Mesa Dimy amby roapolo vao amin'ny 322e compagnie Ambakireny sy zandary telo dia nisy ny fifandonana ary fantatro izao fa nisy dalo lafo tamin'izany. Tratra niaraka tamin'ireo avoasambobelona kosa ny vehivavy roa sakaizan'ireo dahalo raha tafapirisaka niaraka tamin'ny lehibe ny dalo antsoina hoe delikely kosa ny vehivavy roa ambiny. Ny ampiray kosa ny basy azo teny an-tanan'ny dahalo ary fantatra fa mbola misy kalaky eo ampilatanan'ireo tafapirisaka. Raha mpianakaviana iray roa amby 30 taona no maty voatifitry ny dahalo nandritra ny fanafiana tokantrano iray anampivarokena tao amin'ny Fokotany Saromilanja commune Arivony Mamo ny aliny Zomateo. Jolamisa valo ny rokobasy vita gazy sy fitaovam-piadiana tsotra no nanatotosan'ny fanafiana. Ilay rangampivarokena no tena notadiavin'izy ireo ka noho ny tsy hitany dia nivinantolany sendra azy ireo no nitofiriny ka voteo amin'ny fonjy. Namela manantena zay bevoka efa miandriandro raha topokla nidina ifotony ny zandary nanao ny fikarohana hatreto dia lehilahy iray no voasambotra ary voatazona ao amin'ny brigade ny Arivony Mamo. 12 febroary 2020 sy 700 12 febroary 2020 sy 2020 feno 70 taona ny tafika an-dranomasina. Atsiranana ao ny tobin'ny tafika an-dranomasina no nankalazaina tamin'ny fomba manetriketrika ny 70 taona n'ity antoko tafika ity. Nitarika ny lanonana ny Prime Ministre notron'ny ny Ministre ny Fiarovam-pirenena ny Jeneraly Rakotonirina Richard.
atao vendohan-draraha ny famerenana ny asin'ny tafika an-dranomasina hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Sirakotnirina Richard antony iray amin'izao fanomezana aim-baovao ny tafika an-dranomasina izao ny lanja manokana omeny fitondram-panjakana ny fiarikarena miankina amin'ny ranomasina mitaky tetim-panorona matipaika ny fiarovana ny fari-dranomasina ary mila fitaovana sy fahaiza-manao matianina hoy izy. Feno 80 taona tokoa ny tafika an-dranomasina ankehitriny. Tsy moramora ny lalana nodiavina tamin'izany ary fantatsika ny tantara miaramila na hoe histoire militaire zany fa dia be dia be tokoa no fandalovana amin'ny sarotra sy ny mamy tamin'ity toerana ity. Anisan'izany ohatra ny nananany tafika an-dranomasina ny hoe compagnie de fusiliers et marins na hoe COFUMA tamin'ny fotoan'androny izay navadika rehefa avy eo ho lasa 2e régiment des forces d'intervention ary amin'izao kosa anatin'ny fanitsina ny rafitry ny folanda na hoe restructuration de l'armée dia zao tsika zany dia namerina ny asiny ny tafika an-dranomasina amin'ny fanomezana ny état-major de l'armée nationale ary ihany koa fametrahana eo ambany vahony zany état-major zany fametrahana andreo infanterie embarqué na hoe ny 2e bataillon d'infanterie de marine. Tsy moramora ny fametrahana an'izany ary tsy moramora ny fametrahana ny fanovana ny rafitry ny tafika io ary zany ihany koa dia mbola isorana ianao ndre matoa prime ministre lehibe ny gouvernemanta satria dia ianao anisany nanosika mafy anisany natanteraka ary anisany hoe moteur an'izany atao restructuration zany ary dia mbola miatsika teka ihany koa ndre matoa prime ministre amin'izany volonté politique zany satria tsy mora ny manasika an'izany. Ankoatran'izay dia fantatsika zany araky ny tena ndre matoa amiral tao fa efa miroso foana isika amin'ny fanatsarana sy ny famerenana amin'ny laony ny tafika malagasy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fantatsika fa vao afako maly dia nandray ny didy fitondrana didy mpanjakana ny filakevitry ny ministre ny nametrahana an'ireo commandant na zone de défense et de sécurité eraky Madagascar ary efa nambarako maly zany rehefa nivory niaraka tato amin'ny garnison ny Antsarana antsika ilazana fa tsy misy tsony ny région militaire fa monomboka amin'izao dia leto Antsiranana dia zone de défense et de sécurité nakarana ary efa voatendry ny lehibeany zany zone de défense et de sécurité zany. Ny délégué militaire régional moa dia efa voatendry daholo ihany koa fa miandry ny famoahana zany arrêté zany tsika dia ho fantatsika eny ihany ireo olona 12 manamboninahitra 12 izay ho lasa délégué militaire régionaux hiara asany amin'ny faritra ary anatsarana ny fandriam-pahalemana. Nisy ihany koa nadritry ny lanonana tany Antsiranana ny fanolorany ministra ny fiarovam-pirenena ny drafitra entina manangana ny tetim-panorona ny fiarovana ny fandriam-pahalemana an-dranomasina tamin'ny premier ministre. Voarakitra ao anatin'ity drafitra ity avokoa ny fomba entina natsarana ny fiarovana ny fari-dranomasina sy ny mifandray amin'izany. Notontsaina tamin'ny zoma io ihany koa ny fifamindram-pibakiona tamin'ny sambo malaky na raha ny fampisehoana fahaiza-manao sy akinganan-dranomasina ny angaliana ireo tatsambo ny tafika an-dranomasina izay nitota amin'ny fitokanana ny vavahady ny tobo ny 2e bima na ny 2e bataillon de la marine izay manolo ny 2e RFI teo aloha. Natolotra ny commande ny 2e bima ihany koa ny fanevany bataillon izay mitondra ny targetra hoe say izany dia tafiditra amin'ny fanavozan-drafitra eo anivon'ny tafika ary manana toerana lehibe amin'izany ny singa an-dranomasina hiaro ny fari-dranomasina fa ny firenena miroso amin'ny fampandrosoana. Nanatanteraka fitsidiana tao amin'ny seranatsambo-ny Tomasina ny asabotsy lasa teo ny délégation notarian'ny ministry ny arena Kibonitany sy ny loharanon-karena stratéjika Fidiniavo Ravokatra taorian'ny fitsidiana nataony tany amin'ny toeram-pitrandrahana nickel sy cobalt Ambatovita ny Moramanga sy ny usine famokarana ao Tomasina. Fidinana ifotony ny ompana amin'ny fijerena ny fizotrandreo toromarika sy pitsopitso ny fandraika amin'ny resaka fandranana arena Kibonitany sy ny anjarandraikitra sahan'ny tompon'andraikitra rehetra ao anatin'izany ny direction des mines sy ny douane no antony fitsidiana nataon'ny ministerany arena Kibonitany sy ny loharanon-karena stratéjika notarian'ny ministra Fidiniavo Ravokatra tao amin'ny seranatsambo-ny Toamasina. Izao fitsidiana izao no natao dia mba ahafahana mahita izay fanatsarana tokony hoentina amin'ny fanaraha-maso sy fanamarinana ny karazana ny kalitao ary ny abetsahany arena Kibonitany izay ahondrana avy ao amin'ny seranatsambo ny Toamasina.
raha ny fomba fiasa hitako eto aloha zany a dia atao hoe mirindra izy amin'ny ankapobeny fa tsapako hoe misy lesoka eo anivon'ilay fitaovana satria raha vato ataontsika hoe mitovy karazana zany fa samy hafa loko dia tsy voavaka le izy ao anatin'izay dia hita zany hoe mila miakatra avo ny teknôlôjia ampiasaina eto amin'ity skalerany conteneur mijery ny resaka renakibon-tany ao amin'irany nasianyty mpikambana eo anivon'ny gouvernement ity resaka tamin'ny iraka nataony tany Tomasiny ihany koa ny toedra ara-politika amin'ny ankapobeny. Tsotra ny politika mahasoan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ho iatran'ny ministra dia ny fanarenana sy fampiroboroboana ny ara-toekarena sosialy ary politika taoriany ny valanaretina COVID-19. Fa miatrika ny verina ho fampandrosoana sy ny fanarenana ny firenena isika rehetra. Ny fitondram-panjakana dia tsotra ny zavatra ataony mijery ny ahafahana manarina sy mampiroborobo ny toe-karena amin'izay endrika rehetra ahafahana manantanterana izany ary miantso ny fitoniana sy ny fanomezan-tanan'ny malagasy rehetra. Raha no jerentsika dia tao anatin'ny volana maro tamin'ny taona 2024 iny no hiatrehantsika ny valanaretina ary misy ny fibohana everina fa tsy fotoana ny fanaovana tombanezaka izao ka hanomezana ny tsikera ho an'ny fitondram-panjakana ny amin'izay verina sasany fa ho tsy fahombiazana fa fiatrehana kosa ny amin'ny ahafahana mampandroso ny fanarenana ny firenena na ara-toekarena na ara-sosialy na ara-politika. Eto dia na dia atao hoe misy ara reo fananiana mampisaforivory ny saim-bahoaka sy ny fiainam-pirenena dia isaorana ny fahendren'ny vahoaka malagasy ary sy aniko manokana ny eto amin'ny Tomasina ireo mpianatra izay nampiseho ny fahatoniana, ny fahendrena, ny fahamendrena ary nanaraka sy nanaja ny fandalilana tolo-hevitra ny fanjakana dia ny amin'ny firosoana aloha ny fanadiovan'ny lisitra ireo mpianatra tokony hisitraka ny vatsim-pianarana. Tahaka izany no modely iraintsika eto amin'ity firenena ity fa tsy ho ataon'ny olona fitaovana politika. Amin'izao mbola tokony hamafisina hatrany ny fepetra ara-pahasalamana hiarovana amin'ny fiparitany ny valanaretina coronavirus. Na dia naomby ara ny ady natrehantsika tamin'izany valanaretina COVID-19 zany dia mbola eto amintsika izy ary miara-monina amintsika dia tsy maintsy jerena zany ny fandaminan'izareo ny fepetra ara-pahasalamana eo ihany koa ny jerena ny fepetra ara-teknika n'ireo fitaovana izay ho ampiasaina. Nojerena nandritra ity fitsidiana ity ihany koa ny anjaran-draikitra sahan'ireo tompon'andraikitra rehetra ao anatin'ireo dingana lalovandreo arenan-kibon-tany mialoha izany fanondranana izany. Miantoka tombontsoa betsaka ho an'ny sehatra arenan-kibon-tany sy ny sehatra ara-toekarena amin'ny ankapobeny ny fahatomombana ny fanaraha-maso izany dingana izany ao anatin'ny firindrany ny andraikitry ny rehetra. Morondava ny alakamisy 20 febroary 2024 teo no notanterahana ny fanaovan-tsony ny fifanarahana fiara-miasa ho amin'ny famolavolana drafitra hifoton'ny fananjariana ny tany ho an'ireo komuna 4 ao anatin'ny faritra Voaro, Menabe, Atomena. Fanazavana. Notanterahana ny alakamisy 20 ny volana febroary lasa teo tany Morondava renivohitry ny faritry Menabe ny fanaovan-tsony ny fifanarahana fiara-miasa ao amin'ny famolavolana drafitra hifotony fanajariana an-tany ho an'ireo komuna 4 ao anatin'ny faritra Voaro, Menabe, Atomena na aire protégée Menabe, Atomena, Apma, commune Delta, Tsimafana, Beroboka Avaratra ao amin'ny district ny Belo ambony Tsirbina sy commune Marfanli ao amin'ny district ny Morondava no hisitraka izany drafitra hifotony fanajariana an-tany izany. Fitaovana ahafahana mamoaka ireo vinapam-pandrosoana any anivon'ny commune ny difta ary mandrindra ny fampiasana an-tany sy ny faritra rehetra ao amin'ny commune. Zava-dehibe zany tsara ompitazonina dia ny hoe drafitra hifotony fanajariana an-tany dia ahafahana mametraka ny fitsinjarana ny fampiasana ny tany ao anatin'le commune. Hifanarahany rehetra io fa tsy hoe ny commune ihany manao azy na ny mpisehatra ihany dinidinika eny amin'izay misy azy ihany dia mametrafetraka ny fitsinjarana ny tany satria ny tanjona dia hoe ny ahafahana ireo sehatra isa tokony voalaza teo ny ara-ekônomika, ara-sosialy, ara-tontolo iainana ny ahafahana mamatrika zany mametraka ara-geografika an'izany hoe aiza ho aiza ny toerana iasan'ny sehatra isa tokony eto an'izao manoloana an'le fampiasana an'le tany zany. Dia ny tena zava-dehibe faharoa dia ny hoe ny ahafahan'ny sehatra rehetra mifandinika
eo moa le hoe antsona amin'ny teny vazaha hoe démarche inclusive et participative zany hoe tsy hanavana ny mpiantsehatra rehetra ary tsy maintsy atao zay ampandraisana anjara ny mpiantsehatra rehetra zany amin'ny adevitra rehetra. Ny fitantanana foibe ny fanajariana an-tany eo anivony ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy ny fitantanana foibe ny fitantanana ny tontolo iainana eo anivony ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy ny faritry menabe ireo commune efatra ny fikambanana fanamby mpitantana ny APMA Pacte Madagascar mpitarika ny consortium USAID aitao ary ny sehatra iombonina ny fananantanina ny sifa no nanosony izany fifanarahana izany ny arovana fampiofanana ireo tompona andraikitra avy amin'ireo commune efatra isitraka ity drafitra ifotony fanajariana an-tany ity izao fanaovatsony izao. Betsaka ireo tanora no roboka amin'ny fidorohana zava-mahadomelina ao anatin'izany ny fifohana sigara sy fihinanana baraky zava-doza ho an'ny fahasalamana nefa izany tsy ho an'ny mpifoka mivantana ihany fa eo ihany koa ireo manodidina izay lasa mifoka tsy satry. Nisy araka izany ny atrikasa no karakarain'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tany Tomasina entina hitondrana paikady vaovao eo anivon'ny serasera entina anentanana ny olona amin'izay resaka zava-mahadomelina izay. Malagasy manodidina ny 390 isa eo isa-taona no maty vokatry ny fifohana sigara sy ny fihinanana baraky raha ny fanadihadiana nataon'ny OMS. 5.7 kosa ireo mpianatra manodidina ny 13 hatramin'ny 15 taona eny amin'ny ambaratonga faharoa no lasibatry ny setroka sigara sy baraky tsy fitiny ao an-tokantrano raha toka 2.7 kosa ny eny anivon'ny toerana vory-olona. Io no fanadihadiana nataony teo anivon'ny GITS na ny Global Youth Tobacco Survey tamin'ny taona 2014. Loza mitatao ho an'ny fampandrosoana ny firenena nefa ny fifohana sigara sy ny fihinanana baraky no izany indrindra no antony nanaovana ny atrikasa lehibe nandritra ny herinandro tany ireny vohiparitry Atsinanana ahafahana mitrandraka paikady vaovao eo anivon'ny serasera anesitraingana izao taham-pahavoazana izao. Ny kaondoha tao anatin'ity atrikasa ity avokoa ireo mpiantsehatra miady amin'ity fahazaran-dratsy fanedriben'ny firenena ity toy ireo fiarahamonim-pirenena, ny vokovoko manga, ny mpitondra fivavahana ary ny ofinalata izay ratsa mangaika avy amin'ny ivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Isy araka izany ny fanentanana sy fanamafisana ny fampiarana ny lalàna manan-kery mandrara ny fifohana sigara sy ny fihinanana baraky. Vita ny borna fontaine ao amin'ny faritra Avoany fokontany Anosy Avaratra commune Anosy Avaratra ihany. Ny asabotsy lasa teo no nanomboka ny sitraka izany ny vahoaka ary ao avetrany ary ny tati-baovao. Afaka misitraka rano fisotro madio amin'izay ny mponina ao amin'ny faritra Avoany fokontany Anosy Avaratra commune Anosy Avaratra ihany nanomboka ny asabotsy lasa teo tafo misy 10 no mahazo tombony amin'izany. Ny bentanana Luc Azafmahefa sy ny mpiara-miasa aminy sy anao tonga nanokatra ny fotodrafitrasa. Izy ity moa zany mariana fa fanakakezana hatrany ny fanomezana ny rano zany ho an'ny vahoaka zany satria ny akamaroan'ireo vahoaka ireo zany saika lavitra nyity toeran'ity no naka rano. Zay zany ny zavatra nataontsika teto androany. Naneo ny afaliny sy ny fakasitrahany ny mponina manoloana izao fahazahoana rano fisotro madio izao. Makasitraka monsieur le maire afikarakarana satria izay moa ny tena tadiavin'ny vahoaka ny fanatonana sy fanakakaizana azy dia amin'izao fahazahoana borna fontaine vaovao zao dia manantena koa izay mbola isy fiara-miasa bebe kokoa iarahana amin'ny commune. Izao fotodrafitrasa izao no totosa dia noho ny fiara-miasa ny commune tamin'ny OASUP, USAID, Fondation Coca-Cola, ny Jirama teo amin'ny lafiny teknika ary indrindra ny ministeran'ny rano. Marina fa efa misy borne fontaine maromaro ao amin'ny fokontany Anosy Avaratra miparitaka amin'ny faritra hafa fa ity vao vita ity no amin'ny faritra Afovoany. Somary nahitana fidinana ny maripana amin'ity fiandohan'ny herinandro ity ary toy ao anatin'ny 2 andro izany. Manomboka amin'ny alakamisy ihany kosa vao isitraka orana sy verina ao anatin'ny volonandro pahavaratra isika raha ny tombana avy any amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro. Jemima Danielina eo amin'ny sary ny Mamy Rasoanaivo.
amin'ny alakamisy izao no iverina anorana saika manerana nosy ranonambarany sampana mpamatatra ny toetrandro ao anatin'ny 3 andro izany hoe manomboka amin'ny ity androany ity itoy ao anatin'ny 2 andro dia somary idina ny maripanina ny aly izay no mandrafitra ny toetrandro manomboka any amin'ny alakamisy indray dia ny tsioka avy any avaratra indray zany manjaka zany hoe ny mousson dikan'izay miverina ao anatina voninandro fahavaratra tanteraka indray tsika zany ny tena mitondra an'izay zavatra rehetrarehetra izay dia misy aloha ny fikortanana ao amin'ny lakan-drano Mozambika zany izay rahantsika maso aloha zany izy amin'izao fotoana izao mety ho fivadiany sy ny hoe no rivodoza zany mbola ho hitantsika ao zay any amin'ny tapany faharoan'ny herinandro any fa ny zavatra azo ambara aminy zany dia hoe mikisaka manatona ny morotsiraka atsika izy manomboka any amin'ny alakamisy any izay mitondra rotsakorana betsaka amin'iny morotsiraka andrefany nosy iny ary koa mitatra tratrian'ny atitany zany zay rotsakorana zay zany hoe miendrika ora-pahavaratra tanteraka zany ny orana moentiny izy io manomboka ny andron'ny alakamisy saika manerana ny nosy no ahitana an'izay zavatra zay misy ihany koa ny fikortanana ao anatin'ny lakan-dranon'ny Mozambika izay arahamaso akaiky amin'izao ny hoe ho fantapantatra ivadian'ny rivodoza angamba any amin'ny larobia dia efa mety ho hitantsika ny mety ho fivoaran'izay fa azo lazainy hoe kely dia kely ihany aloha zany hoe sens na herintsika ahafahany mivadiky rivodoza fa izy rehefa manatona ny morotsiraka moa zany dia mijanona ho azo lazainy hoe minimum dépressionnaire moa terme technique angamba ny azo resana anazy ny tena ho vokatra n'izany dia ny rotsakorana aloha zany zany hoe hiverina indray ny orana amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy araka izany dia mbola ao anatin'ny volinandro-pahavaratra tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao fiandohan'ny volana martsa izao Commune ambanivohitra Ambalavao Antananarivo Atsimondrano no safidian'ny ministeran'ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovenjafy ho fitaratra amin'ny fambolekazo fanarenana Sahadriaka Tatipovao no safidian'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy ho fitaratra amin'ny fambolekazo fanarenana Sahadriaka ny eto ambony andrefana commune ambanivohitry Ambalavao Antananarivo Atsimondrano ireo karazan-kazo mitazona ny nofontany aingam-paniry ary manatsara ny nofontany no volen'ny fianakaviam-ben'ny ministera miaraka amin'ireo mpiara-miombina toka aminy Sabotsy 7 febroary lasa teo safidiana manokana zany ity toerana ity anaovana site vitrine satria tazantsika fa Sahadriaka izy io ary Sahadriaka simba manomboka efa misy lavaka ary izay mihitsy ny anisan'ny zavatra nanentanana antsika hoe tsy mamboly hazo fotsiny fa eo ihany koa ny fanarenana izay simba ny mahazava-dehibe an'izany fanarenana Sahadriaka izany dia satria io Sahadriaka io zany no ipoiran'ireo loharano izay mamatsy tanàna maro manodidina fa Analamanga Park zao dia anisan'ny misitraka ny rano avy amin'ny Sahadriaka maro manodidina ety ny zanakazo nofidiana ao anatin'izany dia ny volobe na bamboa izay fantatsika fa mitazona ny nofotany ary mamikitra an'ireny tany ireny mba tsy ho potika sy hampitombo an'ilay lavaka izay efa manomboka ankoatran'izay dia ho apetraka eto ihany koa ny fambolena zanakazo aingam-paniry na ilay antsoina hoe polonia izay fantatsika ihany koa fa zanakazo anisan'ny tena volen'ny ministeran'ny tontolo iainana satria ao anatin'ny taona vitsivitsy monja dia efa misandrahaka be zany zanakazo zany ary ahafahantsika mametraka CRP arina amin'ny fanaovana transformation anaboaza ny faritra Analamanga izay anisan'ny tena lasipatra amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny Sahadriaka no ny faripahany ala amin'ireo tampon-tendrombohitra sy tanety nambaran'ny gouvernoura Rasomary Makahery fa manana andraikitra lehibe ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ao anatin'izany ny ady amin'ny afo ilaina tokoa zany hoe fanitanana ny olona zany taraka ny teneny teo taloha ny olona amin'izany fandoroana ala fandoroana tanety zany tena tonga dia miara mivondrona ny olona tena hoe mamona an'izany ary efa manao zay miaraka amin'ireo ben'ny tanàna miaraka amin'ireo député sy olombo fidatra any fokotany fanitanana ny olona ny satria tsika raha mamboly azy ohatra zao ka avy eo afaka fotoana fohy dia mahina dia zava-poana ary nefa araka ny teny raha minisitra tamin'ny kabariny dia hoe ny zavatra rehetra dia miankina amin'ity tontolo iainana miankina amin'ny ala ary zany mahatonga ny tsy fisian'ny rano ka zay ny hoe zatra ny raha nataony ny filoham-pirenena amin'ny hoe tontolo iainana atao rakotr'ala Madagasikara tena zava-dehibe eo ny commune ambanivohitra Ambalavao manokana dia manome lanja ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny tontolo iainana ao anatin'ny drafim-panajariana izay efa norafetana tanjona ho an'ny commune amin'ity taona ity ny anaovana fambolekazo amina velaran-tany 10 hektara
Le izy moa tsy hoe symbolika fotsiny le mamboly azo fa nitanjona mihitsiny dia hoe mba voary daholo ny tontolo iainana mba ho tanjona le hoe Madagasikara maitso ao koa zany hoe Ambalavao maitso dia ny fambolena eo ihany fa ny fanaraha-maso no tena asa be dia miezaka izay manao ny fanentanana amin'ny isa-tanàna ny samboatra mihitsy ny amin'izao ezaka atao zao ny ambara ihany koa dia hoe namoaka arrêté ny commune fa ny olona feno 22 taona anankiray atao anatin'ny commune dia mamboly azo anankidimy farafahakeliny satria izay ihany koa dia malaza amin'ny famokarana zanakazo satria ety aminay ny akamaroan'ny olona no manjifana izy io dia normal raha hoe terena tsy hoe terena fa entanina le olona mba manao dimy isan'olona farafahakeliny. Ahitana pona misa 10 sy 9 sy iray alina ao anatin'ny commune Ambalavao ary manodidina ny 704 no 20 taonany mihoatra. Vonona izy ireo hanao ny fanaramaso ny zanakazo novolena raha nambara ny ben'ny tanàna Razana Mahify Anjatony Irina. Nisy ny fiarah-mientana amin'ny famboleka-kazo tao amin'ny commune Anosy Be Ifody ny zoma lasa teo. Anisany nandray anjara mavitrika tamin'ity hetsika ity ny député Lova Rajaobelona. Niara-nientana nanatotosa famboleka-kazo ny mponina ny mpianatra ny sampandraram-panjakana sy fikambanana maro ao anatin'ny commune Anosy Be Ifody ny zoma lasa teo. Ny antsoroka ny fikarakarana izany ny fikambanana Zima na zanaka Ifody Miray ary ny fikambanana tanora ho an'ny fampandrosoana ny Mangoro. Anisany nandray anjara tamin'ity hetsika fanamaitsona ny tendrombohitra Ambohimasina commune ambanivohitra Anosy Be Ifody ity ny député Lova Rajaobelona. Olo-pirenena mandray andraikitra mamboly azo mantanteraka ny fanambon'ny filoham-pirenena dia hoe horakotrala Madagasikara. Dia nisy zany zanakazo kininina, misy ny kininina gasy, misy ny kininina grandis ihany koa, misy hatrany amin'ny 3 mahery ihany zany no nambolena eto. Antsika koa moa zany fa anatin'ny vaninandrony journée des écoles zao dia maro ihany koa zany ireo mpianatra izay miaraka amin'ny chef zapy sy ny mpanabe zany manantanteraka an'izay fambolena hazo zay zany. Ny tanjona moa zany dia antsika tsara fa manomboka mipotika zany ny aleto Madagasikara dia mba amerina an'izany. Dia io moa zany ny fambolena vita ihany fa ny tena atao dia hoe ahoana ny fomba ahafahana manara-maso ny reny azo reny zany mba tsy hoe volena androany dia tsy hita intsony fa eto indray moa zany ary zareo anivon'ny commune zany no anantanteraka ny fanara-maso ny faniriny ny azo reny. Noho ny fiaraha-miasa izay efa nisy teo amin'ny plateforme des jeunes sy ny commune Anosy Be Ifody dia tonga indray zao ny fotoana izay anatanterahana ny atao hoe vinany filoham-pirenena dia ny voly hazo zany izay nitanjon'ny filoham-pirenena moa dia andrakotra ala maitso ny Madagasikara ray manontolo ary eto izay dia manentana ihany koa ny sika vahoaka rehetra tsy akanavaka amin'ny fanentanana amin'ny fambolena hazo mba samy andray anjara mavitrika isika amin'ny fiainana tontolo iainana satria rehefa miovaova tokoa ny toetrandro ary raha azo lazaina dia efa tady ho simba tanteraka mihitsy ka ny vahaolana dia tsisy afa-tsy ny famboleka-kazo. Zanaka kininina 3 mahery no nivolena tao amin'ny tendrombohitra Ambohimasina commune ambanivohitra Anosy Be Ifody nandritra ity hetsika famboleka-kazo ity. Nanomboka ny asabotsy teo ny fiadiana ny amboaran'ny fahaleovantena eo amin'ny taranja baolina kitra izay karakarain'ny commune Ambohimangakely. Mandritra ity fifananana ity no itilina ireo mpilalao sangany andrafitra ny ekipan'ny commune. Fokontany 7 mandrafitra ny commune Ambohimangakely no mandray anjara amin'ilay fiadiana ny amboaran'ny fahaleovantena. Ny asabotsy teo no nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny faninanana tanjona hoe Andriamatora Dafitery ben'ny tanàna Ambohimangakely ny taiza sy ana ben'ny tanora amin'ny lafan'ny fanatanjahantena. Vina amin'ny commune Ambohimangakely ho vaitsika ny tanàna dia commune filamana fitaratra ary ho voalohany aty Avaradrano dia misy manantena fa ny football aty Avaradrano dia anisan'ny voalohany ny commune Ambohimangakely izay no targetantsika dia dikan'izay dia ho avy commune tonga ny commune anampy anareo tsy hisalasala anampy ny tanora ny commune eto Ambohimangakely satria izay koa rehefa targetanay hatramin'ny voalohany hijery ny tanora eo amin'ny lafin'ny fampianarana eo amin'ny lafin'ny sport ary ny sport anisan'ny fitazaina indrindra ny toe-tsaina iainana eto anivon'ny commune. Anisan'izany ny antony karakaranay koa amin'ity taona ity foto-drafitr'asa
terrain de sport multifonction eto anivon'ny commune Ambohimankakely ilalaovan'ny tanora na Ambohimankakely. Tsika raha manao an'ity tournoi ty dia tsy sanatry ilalao dia hampisy fahavalo fa lalao piralaina ny atsika. Ny fiaonana teo amin'ny fokontany Nikianja manao maitso sy ny fokontany Amoronakona manao mainty sy mavo no nanokatra ny lalao. Nandresy tamin'isa mazava teto ny fokontany Nikianja. Nanamafy ny be ny tanàna fa amin'ny alalan'ity fifaninana ity no hitiliana ireo sangany ary andrafetana ekipa tokana matanjaka hiary ny voninahitry ny commune Ambohimankakely eo amin'ny faninanana federaly. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity, ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny Charmel Beauté izay ry apasapito sy andavamamba mikarakara ny taovolo sy ny tarehy. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.